Indro atolotra anao indray ary ny vinantoetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 31 desambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 1 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny any an-dranomasina, na izany na tsy izany aza anefa dia entanina mba hitandrina hatrany ireo mpiandriaka rehefa mivoaka an-dranomasina amin'izao faran'ny taona izao. Ho an'ny morontsiraka atsinanana manomboka eo Ankapodambra hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny 1.6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona ny vao maraina fa hisava ihany rehefa misandratr'andro. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanainga 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka amin'ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina, avo ny onja iray hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka amin'ny vao maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra. Analalava hatrany Kapodambra. Anorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Ho avy andrefana na hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja ho latsaky ny 4.6 metatra.